Fa sekia menimenina kosa amin'ny fisin'ny alatra fiara ny maro amin'izao fotoana izao ka anisany afana mampenina izany sy mampenina ny kolokolo sy ny alatra moa amin'izany sehetra izany ny fampiasana ny teknolojia vaovao amin'ny alalan'ny famadihana ny karta grise sy ny fahazoan-dalana mitondra fiara ho biometrika. Avy amin'ny orinasa slovena CETIS, ny fitaovana azo anaovana carte grise sy permis de conduire biométrique eto amintsika raha ny fantatra androany tetsy amin'ny centre immatriculateur Ambohida. Azo hitokisana kokoa ny carte grise sy ny permis de conduire biométrique raha ampitahaina amin'ireo carte grise sy fahazaoan-dalana mitondra fiara misy ankehitriny ary antenaina fa ampidina ny kolokolo sy ny alatra fiarakodia raha nyvoalaza ny ministry ny atitany. Io zany a ampinaina zany fa mba tokony raha tsy teny hoe fona tanteraka dia mba hihina dia hihina tokoa zany a ny fanaovana trafika sy kolokolo sy karazany sy ny alatra fiarakodia eto Madagasikara. Ka manomboko zao zany a dia raha misy tompila halatra nangalarina tany Digo ka angalana carte grise any andriviarandray a fa misy firaisantsombakomba any amindrorehetrany a dia tsy maintsy hita azo amin'ny masinina hoe tsy azo atao intsony zany a tsy mety intsony ny fanaovana carte grise ny posika sy ny fanaovana trafika na tomobila zany. Zany a dia zava-dehibe satria misécurise an'ilay resaka fanaovana tomobila araka mazatomobilatsony mahazava-dehibe manzany fanaovana tomobila zany eto Madagasikara. Ampiasaina manerana ireo renivohipartany teo aloha rehetra izy ity raha ny fantatra ary misy ny fiaraha-miasa samihafa toy ny amin'ny Orange Madagasikara na ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo mpitandro filaminana. Fa materiel ilay izy ireo materiel retaritro zany a reto zany tony tonga fatany ho an'ny provinsa Antananarivo aloha atreto misy 11 opérateur zany ireo manana imprimante tsirairay avy izy dia système de formation misy salle de serveur eto ambadika eto zany a on centralise a ny données rehetrarehetra. Mbola metraka koa zay a misy fiaraha-miasanay amin'ny Orange Madagasikara amin'ny any province zany hoe isy materiela tsy di hoe satria Antananarivo zany nibetsaka ny carte grise avoaka indrindra iran'ny province fa somary latsaka ireo zany a ny any province. Ny eto amin'ny centre immatriculateur an'Antananarivo no centre de base na ny ivotoerana izay ahitana ireo coordonnée rehetra na any amin'ny faritana aza raha ny fantatra. Misy moa ny fiofanana izay hoentin'izy ireo avy any Slovanie ho an'ireo teknisiana eto amintsika mba ahafehezan'izy ireo ny fampiasana ny fitaovana vaovao izay hoentina manatsara ny fomba fiasa sy isoroana ny kolokolo sy ny alatra eo amin'ny fiarakodia araka ny efa voalaza.